Vaovaon'ny finoana kosa, nanatanteraka hetsika manokana ny teo anivon'ny fjkm Manandriana Lovasoa omaly alahady. Tafiditra ihany koa ao anatin'ny fankalazana ny faha-15 taona niorenan'ny fiangonana izao hetsika izao. Noho ny fankalazana ny faha-150 taona niorenan'ny fiangonana fjkm Manandriana Lovasoa Avaradrano dia niara-nientana avokoa ny dekona sy loholona rehetra terak'ity fiangonana ity omaly alahady 29 septambra. Tsy ny dekona miasa ao amin'ity fitandremana ity ihany no nasaina tamin'izany hetsika izany fa ireo dekona taranaka any am-pielezana rehetra tsy ankanavaka. Ny lohahevitra najoro dia ny hoe dekona mahatoky mahalala lavorary ny asa fanompoana. Ny ten'Andriamanitra nobanjinina moa dia ny teny manao hoe Fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Ny asa izay ataoko amin'ny anaran'ny Raiko no nanambara ahy. Notolorana certificat fahatsiarovana avokoa moa ireo diakona nisoratra anarana tamin'ity andro ity. Ny tsangabato hotratrarin'ny fiangonana moa amin'izao fankalazana izao dia ny fanamboarana ny trano fisainana izay asiana rihana rahateo ihany koa. Ny Tompo ry havana fa tonga soamatsara ny andro nandrasana dia ao anatin'ny fankalazana ny 150 taonan'ny Fiangonana izay natokana ity andro ity ho fiaraha-mientan'ny firaisan'ny Dekona sy ny Loholona. Dia izao fiaraha-mientana izao moa dia niantsoana ny Dekona sy Loholona rehetra taranak'ity Fiangonana ity na Fiangonana avy aiza izy na Fiangonana avy aiza. Ary ny fotoana tahaka izao moa no hampivondrona an'ireo Dekona sy Loholona ny heriny hoentina Manamarika ny tantara ao anatin'izao faha-50 taona ny Fiangonana izao. Aza adinoina ihany koa fa hisy ilay fetin'ny taranaka izay hotanterahana amin'ny 28 ny volana oktobra izay antsoina ny terak'i Manandriana rehetra. Atao miavaka izy io satria ny sabotsy dia manomboka dia mitohy ny alahady. Ny roa andro izany ny fetin'ny taranaka amin'ity dia misaotra antsika teraka amin'ny fiangonana rehetra. Fa mbola hitohy ny hetsika atao ao amin'ity fiangonana ity ary ny akaiky indrindra dia ny fetin'ny taranaka amin'ny 28 oktobra izao. Fa talohan'izao dia efa niara-nientana ny vehivavy rehetra, ny lehilahy rehetra ary ireo mpandray ny fanasan'ny Tompo rehetra taranak'ity fiangonana fjkm Manandriana Lovasoa.